Atolotry ny XL Radio ho anao mandritra ity herinandro ity, tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe Trano Nosoratan'i Marco. Ireto avy ary no namelona ny tantara, Tsito, Sitraka, Natacha, Jean Eudes, Stefa. Abel, Nandrindra sy nanatontosa, Rindra Rakotobanana. Andro fahatelo. Tena matahotra be mihitsy ilay za ry Fetra a! Avia aloha ianao raha hijery ato anatin'ity trano ity e! Oay marina! Firavaka maro isan-karazany sady tena amin'ilay lafo vidy be daholo izy izany a! Oadraiss! Ampio aloha za fa tsy hilaozanao eo ka! Ao ary e, misakisana an! Fa inona koa ty ataonareo dahy ty e? Nareo koa rangahy manaitra ka! Oh ry Fetra sy Valimbavaka, tsy izao anie no andehanana aty e, fa hitsangatsangana. Apetraonareo ireo fa sao dia hahita loza eto daholo isika a! Raha mba fantatrareo mantsy ny any ivelany any dia tsy haka an'ireo akory nareo. Mivoha haingana nareo tao ka! Ô reto a! Henonareo ve izany zavatra izany e? Eny tokoa, ary toa feo mampatahotra be izy izany an! Sady, sady ohatry ny manantona be anie izany ry zareo e! Henonareo anie izany feo izany e! Te, tena mampatahotra. Ah, aleo aloha ity firavaka ity alaiko dia afeniko ato am-paosiko ka. An, andao amin'ity lala-masaka ity lalana. Haingana, haingana rankizy a! Oka aloha, ohatran'ny misy olona Misy olona maty tsisy tsisy loha anie izany e! Ohoka aloha ka! Tena ohatran'ny misy hitanareo ve ohatran'ny ohatran'ny olona mitsingevana izany tsisy tongotra. Fa fa toa misy zavatra koa anie reto ny amin'ny tanany izany e! Ary toa Toa misy zavatra iray mivoaka koa anie io amin'ny hazo izany e! Nareo koa rangahy toa mipetraka kely daholo tsy ao anaovako azy ka! Fa ialahy ve ry Fetra adala hiady amin'ny fanahy ratsy? Mitandremo nareo fa mitoraka miantso mihitsy anie izy izany e! Eny tokoa, mitandrema daholo ka! Tsy nisy olona nareo teo? Aleo miala eto haingana ramose fa ohatran'ny lasa maro be nge ry zareo izany e! Zay mihitsy. Andao, andao mihitsy fa tena tsy lasa ity ka. Sa, sady efa akaiky anie izy izany e. Andao ry ankizy a. Fa ny masoko ve mandrorio sa aa tena trano tokana ihany io an! Ohareto a! Fa nareo ve tsy mahita hoe tafaverina eto amin'ilay trano tokana ihany anie tsika izany e! Eny tokoa, vao eto ihany tsika no toa mihodinkodina. Dia gaga mihitsy aho, tena marina, sady nareo ve tsy maheno fa ohatra ohatran'ny lasa misy rivotra be izany anie? Sady tsofiko ve no mandrohirohy sa misy misy feo manerinerina be anie izany e! Manaraka an'ilay rivotra. Tena matahotra lesy ary Tendry a! Marina e! Tena zay izany ialahy ry Tendry vao faty a! Hum! Mahatahotra koa aza an! Oay! Toa misy tanana mitazona ny akanjoko! Hay! Sady mangatsiaka be! Andriamanitra ô! Toa, toa misy olona ratsy tarehy be mihitsy mitazona an'i Fetra izany. Hum! Ary toa misy firavaka mivoaka anie any amin'ny Fetra any izany e! Ary toa atsingevana, atsingevana izy izany, toa mitsingevana, oay! Mi, mifona re tompoko. Ary inona koa izany zavatra teneniny izany e? Ao re fa averiko e! Fa loza inona re ty e? Dia tena lasa nandeha any tokoa Fetra? Oadray! Dia ahoana re ty ny atao a? Andriamanitra ô! Fa nankaiza ilay trano tokana teo? Fa toa lasa aiza marina ilay trano tokana teo? Tena mistery mihitsy izao ka! Ramose Tolotra arovy aho e! Fa ahoana izay ry se a? Na za koa ary anie mba matahotra e! teto ve ilay mpiara ilay fiarantsika iny e? Raha ny fitadidiako azy izao ry reto a, dia tato ho ato mihitsy ilay fiara no mipetraka satria mbola aty ilay hazo be. Tato mihitsy e! Milamina aloha ianareo rankizy e! Aleo, aleo aloha jerena. Te, tena io tokoa an! Ary misy olona anie ao anatin'izany e! Tena matahotra be za ry reto an! Mivavaha ry zareo fa fotoana natokana hiantsoana an'Andriamanitra izao a! Tena marina izany tenintsy izany ry Tendry. Aleo rankizy tsika tena mivavaka. Samia ary mivavaka ho an'ny tenany daholo e! Dia aleo aloha jerena io olona ao anaty fiara io sa ahoana hozy nareo? Humm! Fa tsy fetra ve io? Fa tsy fetra ve ry zareo sa za no diso? Eny marina tokoa! Ahoana ary izany? Ahoana no nahatonga azy tao? Tena mystère mihitsy izao trangan-javatra izao ka! Marina e! Fa aleo aloha tsika ho mailo ihany raha mandeha mijery azy ihany fa tsy fantatra izay ao ambadika ao a! Eny tokoa, samy mailo daholo tsika an! Fa, fa, fa iza ary za zany e? Oay, toa ato anaty fiara. Ary toa misy mikasokasoka koa. Dia sanatria ve dia mbola ilay matotoa tao an-trano tokana ihany? Tena matahotra aho zany ka. Hum, matahotra be mihitsy. Aleo mihitsy rangahy aloha mitapify ato ka. Fetra! Fetra! O ry Fetra! Ramose Tolotra ve zany e? Aleo mivoaka fa tena ry zareo zany. Fetra, arahabaina aloha ianao fa tsy maty fo aman'aina. Eny tokoa ry Fetra a! Tena tsy naninona ve zay? Misaotra ry reto a! Dia nareo koa arahabaina fa tsy maty fo aman'aina. Fa ahoana hoa ramose azafady a? Ahoana izay ry Oty? Fa aiza daholo izany ireny ankizy niaraka tamintsika teo ireny toa tsy hita daholo a? Eny tokoa ramose. Aza matahotra nareo fa any daholo ny ankizy ka. Ary le sofera koa mba aiza e? Indrisy rankizy, ilay sofera anie maty e! Feno dian-drangotra be ny vatany rehetra, sady amin'izay rangotra tena lalina be. Fa aoka izay e! Andao amin'izay tsika ao anaty fiara daholo dia any tohizana ny resaka. Marina tokoa izany. Natolotry ny XL Radio anareo teo. Trano. Nosoratan'i. Marco. Ireto avy ary no namelona ny tantara, Tsito. Sitraka. Natacha. Jean Eudes. Stefa. Abel. Indrindra tsy nanatontosa. Rindra Rakotobanana. Mbola hitohy XL Radio, ma station radio. XL Radio 89.6 FM.